Miara-voninahitra tompokolahy sy tompokovavy, ny sarintany voaraintsika avy amin'ny zanabolana dia misy andian-drahona izay azo heverina fa manify ihany aty amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara, andian-drahona ihany koa aty amin'ny faritra atsimo izay tsy dia misy fiantraikany be loatra amin'ny toetry ny andro amin'iny faritra iny. Ny mandrafitra ny toetry ny andro amin'izao fotoana izao dia saika ny rivotra avy any avaratra izay mando tanteraka. Ny toetry ny andro tombantombana rahampitso izany, vokatr'izay dia ho maloka aloha ny andro ny ety amin'ny faritra afovoany andrefana sy ny ety amin'ny tapany atsimo andrefana atsimon'i Madagasikara iny. Ankoatran'izay dia hifandimby avokoa ny rahona sy ny masoandro. Raha ny tolakandro indray dia hanao volon'androm-pahavaratra na hanao andro tanintorana ety amin'ny faritra avaratra atsinanana sy ny faritra atsimo andrefan'i Madagasikara iny. Ankoatran'izay dia saika hiseho avokoa ny oram-baratra etsy sy eroa afa-tsy ny faritry ny faritra Alaotra Mangoro ny ety amin'ny faritra Analamanga izay hanao andro tanintorana fa tsy hilatsaka akory ny orana rahampitso aty amin'ny faritra Antananarivo sy ny manodidina. Raha ny maripana rahampitso dia tsy dia misy fiovana loatra, mbola manevokevoka ny toetry ny andro amin'izao fotoana izao. 14 ny faritra Ankaratra, iny no mangatsiaka indrindra ary 26 degré celsius ny amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Amin'ny tolakandro dia tafakatra hatrany amin'ny 35 degré celsius ny faritr'i Maevatanàna. Ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany dia 29 ka hatramin'ny 30 degré celsius, 32 ny any amin'ny faritra afovoany andrefana sy ny faritra tapany atsimo atsinanan'i Madagasikara. Ary torak'izany ihany koa ny faritr'i Toamasina izay tafakatra hatrany amin'ny 31 degré celsius. Ny toetry ny andro amin'ireo tanàna lehibe lehibe ivelan'i Madagasikara dia hisy ny oram-baratra any amin'ny faritr'i Johannesburg sy Nairobi, ho tsara ny andro any amin'ny faritr'i Paris sy Milan ary ny faritr'i Bangkok. Ny nosy manodidina kosa dia tahaka izao ny toetry ny andro izay ho tombantombana rahampitso, ny faritr'i Maurice dia hisy ny oram-baratra, torak'izany ihany koa ny faritr'i Comores sy La Réunion ary ho tsara ny andro any amin'ny faritr'i Seychelles. Izay ihany koa mamarana ny fotoanantsika androany, mandra-pihaona tompoko.